Notre Père éternel, toi qui as tout créé, Dieu tout-puissant, c'est par ton Saint-Esprit que Jésus fut conçu, Christ notre Sauveur. Oui, je crois en Dieu notre Père, oui, je crois en Christ son Fils, oui, je crois en ton Saint-Esprit, ô Trinité divine. Oui, je crois à la résurrection, que nous vivrons à jamais. Car oui, je crois dans le nom de Jésus. Mitohivaka ny fahamarinana sy ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara dia faly manolotra anao ity fandaharana ity. Fantatrao va fa mamatonalina izao? Ry havana mirabanao amin'ny anaran'ny tompontsika ary manonona aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Dia isika mbola hiary vavaka. Ray malalo, ndreto zahay zanako ao no Jesosy Kristy tomponay a. Faly mideranao, faly mankalaza anao satria ianao no mamory anay eto a mba azonay miaino ny afatrao. Mandinika ny fiainanay zahay, mandinika ny fiainanay amin'ny fijerinao zahay, dia mahita ary manaiky fa amin'ny mamatona alina zahay. Ary soa zay fa afaka manatona anao ray malalo, ary dia amin'ny fanaitran-tena no antaninay anao hoe inona no tokony hataonay amin'izao mamatona alina izao. Dia anao amindra fo, ianao anavao ny sainay hatakarana ny sitraponao, ary zay kosa hitandrina sy rehetra anafaranao anay mba ho fankalazana ny voninahitra ao ny fisinay sy rehetra ataonay zany vavaka izany dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy tomponay amen. Ao amin'ny Salamo 8:7 singanina manokana ny 5:7 ao no akantsika afatra ry havana anio amin'ny anaran'i Jesosy mba hametraka ny fanantenany amin'Andriamanitra ka tsy hanadiny ny asany fa hitandrina ny didiny. Io afatra io ry havana dia afatra natao atsika lehilahy loham-pianakaviana ny amin'ny zay tiany tompo hitaizantsika ny zanatsika. Anatin'izao mamatinalina zao dia hoe tsereo ny fitaizana ny zanakao zay le afatra. Jerao ara ilaina ovay ny fitaizanao ny zanakao. Te zao izy mba hametraka ny fanantenany amin'Andriamanitra ka tsy hanadiny ny asany fa hitandrina ny didiny. Fa zao ry havana, zao mba azahoako mampianatra ny zanako. Le fampianarana tsy tohimolotra ihany fotsiny, tsy amin'ny teny atao fotsiny, fa le fiainako mihitsy, le fisainako, le fombako ny tokony hoe ohatra velona ho an'ny zanako io. Ary za mampianatra ny zanako izy ampianatra ny zanany sy ny zanany zay le lojika an'ity Salamo 8:7 ity. Dia rehefa mijery zany le taranakitsika ny ariana any dia tokony afaka hiteny izy ny dadanay dia fantatro mihitsy fa tena hoe nanantena an'Andriamanitra. Ny dadabenay koa fantatro mihitsy fa tsy mba nanadiny ny asa lehibe nataon'Andriamanitra. Ny dadabe anay dia tena hoe fatampitandrina ny didiny. Rahalahy malalo amin'ny tompo, inona ny ohatra avelanao ho an'ny zanakao mba ho ampianariny ho an'ny zanany. Dia isika ry havana aka ohatra lehilahy vitsivitsy zay inona marina fa hoe natretrika na faly reo zanany zafikely sy ny taranany nandimby azy. Ao amin'ny Matthieu 1 izay mitantara ny firazanan'i Jesosy no akantsika n'ireo ohatra reo. Lavabe moa le 1 fa hosingantsika fotsiny le findohan'ny Matthieu 1:5 milaza ny firazanan'i Jesosy hatreo amin'ny Davida eo amin'ny 5.
de raha tompontsika amin'ny davida satria zay de miakatra ihany tsika zany davida zany a niteraka ny solomona de alay fisaran-tsaina nge solomona miresaka ny davida ray amin'ny namany ohatra zany de hoe ny dadanay le izy nke le niaty tamin'ny goliaty izy le niteny tamin'ny goliaty hoe ianao ry goliata de avy amin'ny sabatra ao miaraka amin'ny sabatra ao sy ny lefinao fa za avy amin'ny anaran'i Jehovah tompony maro mety ho faly ery zany ary ohatra tsara ho an'ny solomona mahita ny dadany tahaka zany ry havana ary io andriamanitra davida io Jehovah tompony maro io ny mbola hoe te omba anao hanampy anao handresy ny goliatanao amin'izao mamatinalina zao ry havana davida dia lazainy eo amin'ny Matthieu 1:9 hoe zanaky Jesse zany ry havana nafatarana azy eo amin'ny fiarahamonina dia olona tena hoe mahantra tena mahantra olona tsy dia manana toerana ary Saul zay tena hoe nialina ny davida rehefa te hanambany amin'ny davida Saul dia teneniny hoe ay davida lay zanaky Jesse eo todika aminao rahalahy ny tompo ianao zay ahilikiliky ny fiarahamonina mety ahilikiliky ny vady aman-janako satria mety tsy mba nahita fianarana sy ny tahaka zany te zao ny zanakao mba ho tahaka ny davida ary zany no ifampilazana sy afantarany zanakao sy ny zanaky ny zanakao sy ny taranakao anao hoe mitaiza ny zanakao ho tahaka ny davida ao amin'ny Matthieu toko voalohany andiny fahaefatra ihany ry havana dia hita hoe misy an'izay lehilahy zay atsoina hoe Nasona ny Matthieu 1:7 napalaza ny Masona teo amin'ny jiosy ry havana mandraka androany de hoe tamin'ny zanak'Israely menjehan'ny Farao raha niala tany Egipta ny Nasona io no nametraka ny tongony voalohany indrindra raha hita ny ranomasina mena nametraka ny tongony tao amin'ny ranomasina mena izy de saraka roa le ranomasina mena ry havana zany le Nasona ohatra tsara ho an'ny taranany ary mbola akalazaina mandraka androany hoe tena niny marina hoe an'Andriamanitra miady fa izy natoka sy nino ao amin'ny Matthieu toko voalohany ao ihany koa ry havana deo amin'ny andiny fahatelo misy an'ny Joda zanaky Jakoba i Joda indray ny ahafantarana azy ko ohatra de hoe raha nialina any Josefa ny rahalahiny ka hoe tezitra tamin'ny Josefa ary saika hamono any Josefa Joda no niaro any Josefa ry havana ary niteny tamin'ny rahalahiny hoe inona mba hoe soa azontsika raha volontsika izy fa aloha amidy amin'ireny hoe Ismaelita mandalo reny zany hoe tia Joda ty ny ohatra velany ary tena sarobidy atsika malagasy hoe le fitiavana ny rahalahy fitiavana ray-tapo firifiry havana ny ankonana amin'izao mipiray-tapo tsy mifampiditra trano fa tena hoe teny devoly le fihavanana fa ohatra tsara avela amin'ny taranakitsika zany ry havana dia ny olona resahany Matthieu toko voalohany koa dia amin'ny andiny faharoa hoe Jakoba ny afantarana ny Jakoba dia hoe izy nitolona tamina lehilahy anankiray ary niteny tamin'io lehilahy io hoe tsy avelako andeha ianao raha tsy tainao tsy avelako andeha ianao raha tsy tainao endre ry Joda sy ny namany na ny jafy keliny hoe rehefa mifampitantara ny amin'ny Jakoba hoe dadabe tokoa zany le hoe nitolona mbavaka tamin'Andriamanitra ndray alina manontolo ary Andriamanitra mihitsy ny teny nitolona tamin'Andriamanitra sy tamina olona ianao ary dia nahery ianao zany ve sika ry havana rehefa mijery antsika ny zanakitsika na miresaka antsika ny zafy kelitsika na ny zafy afintsika ry havana ny ohatra anankiray koa Matthieu 2:2 ry havana dia hoe Isaka dia tena hoe nanoany Abrahama rainy tena nanaiky ny Abrahama zany ary nanaiky hatramin'ny fahafatesana ary tena modely ho an'ny tanora ry havana ankehitriny zay hoe ankehitriny amin'izao andro farany zao tsy manoha ray tsy manoha reny ny zanakitsika ry havana fa tezao reny ny zanakitsika zaro mifankatoavana ny ray aman-dreny izy mba hahita soa izy aroa maro andro ary Isaka eto mankatoa ny Abrahama rainy
dia azo lazaina tsotro zao hoe tandindony jesosy nankatohan'ny rainy any an-danitra ka nanaiky hiakatra eo amin'ny azo fijaliana oa soanao ry avanao. Ny ohatra farany atao Matthieu toko voalohany eo amin'ny andiny voalohany ty hoe i Abrahama i Abrahama dia lazain'ny apôstôly Paoly hoe rain'ny olona rehetra zay mino, rain'ny olona rehetra zay mino. Io tena hoe natoky an'Andriamanitra izy, tsy nianana Abrahama za amin'ny amin'ny teny fikasana ny men'Andriamanitra azy, fa hoe lazain'ny apôstôly Paoly izy hoe natoky indrindra izy fa hoe zay nolazain'Andriamanitra dia hainy atao modelina fatokinan'Andriamanitra venao anatin'izao mamatinalina zao ho amin'ny zanakao, ka ny zanakao mitantara amin'ny zanany, ny zanany tantara amin'ny zanany. Zany dadanay zany, zany dadabenay zany dia tena hoe modeliny fatokina an'Andriamanitra ry havana. Araka ny fanlazaina ombeny atrazay nanomboan'izao fandarana zao dia hoe anatin'ny mamatinalina isika dia mitodika manokana amintsika lehilahy ny tompo ry havana, mitodika manokana amintsika izy mba ho tena lehilahy modely ho an'ny vadintsika, ho an'ny ankohonantsika, ho lehilahy hoe fantatra hoe mametraka ny fanantenana amin'Andriamanitra, lehilahy mpampatsiahy amin'ny zanany sy ny taranana ny asa lehibe sy mahagaga nataon'Andriamanitra, ary lehilahy modely amin'ny fankatoavana ny didin'Andriamanitra. Amen. Vavaka sika ry havana. Ray malalo sotranao zay no ny teninao, tenina hoe manindrona ny fonay ny teninao e, satria mandiny teny zay tsy mahatsiaro ohatra ho an'ny vady aman-janakay, ho an'ny taranakay. Dia ianao tompo, ianao amindra fo, ianao amela heloka, dia ianao zay mitady anay anio tahaka ny tediavanao any Adama, fa iny hoe aiza moa ianao Adama, manapa-kevitra zay lehilahy fa aka ny toerana tianao ametrahana anay Jesosy eo amin'ny tokantranonay sy eo amin'ny ankohonanay. Ary dia mbola mangataka aminao ihany zay ianao Jesosy le masoandro ny fahamarinana zay miposaka, ianao hiposaka ao amin'ny tokantranonay, ianao hiposaka ao amin'ny ankohonanay, anasitrana ny ankohonanay, androka zay mety aizina mahamatinalina zany tokantranonay sy ankohonanay zany. Zany no vavaka ataony amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Koa miambena ianareo fa tsy fantatrareo zay andro hiaviany tompotrano, na ho hariva, na ho mamatonalina, na ho maneno akoho, na ho maraina. Marika toko fa 13 andininy fa 5:30. Dia mbola faly ny arabantsika mpiaino jaina indray amin'izao fotoana izao ny tenanay tsy hafa tsy akory fa iany sy lalao izay mpiara-miazakazaka amin'ny tompo aminao, hiaraka hivavaka isika moa ny tenin'Andriamanitra amin'ny Salamo fa 3:30 andininy 12 hoe sambatra ny firenena izay manana an Jehovah ho Andriamaniny dia ny olona no fidiny olovany. Dia izany tenin'Andriamanitra izany no manosika ny fonay te hitaonanao hivavaka ho an'ny firenena, vavaka ho an'ny Madagasikara isika, satria mila vavaka i Madagasikara, ary misy antombavaka vitsivitsy izay mety hoe hiarahantsika mandritra ny fotoana maromaro, fa anio aloha dia hivavaka manokana isika ho an'ny fahasalamana, hifantoka ho an'ny fahasalamana sy ny tontolon'ny fahasalamana eto amin'ny firenena isika. Misy andinitsotra masina anankiroa izay hovakianay dia rehefa vita zany dia avy hatrany dia hiditra ao anatin'ny vavaka isika. Ny andinitsotra masina voalohany dia Lioka toko 10:3 ka hatramin'ny 5:30 fatatsika loatra tantaran'ilay Samaritana tsara fanahy, fa misy
sehitry ny fitsaboana moa ao anatin'izy io toy izao nyvaky ny teny amin'ny anaran'i jesosy fa nisy kosa samaritana anankiray nandeha tamin'ny lehany ka tonga teo aminy ary no nahita azy dia honena dia nanatona izy ka nifeheziny nyferina sady nasiany diloily sy divay dia nampitangeniny tamin'ny bibiny izy ka nentiny ho any amin'ny tranom-bahiny dia nitsaboiny ary noho ny ampitsony iny dia nakadena ryroa izy ka nomeniny tompony tranom-bahiny sady nanao taminy hoe tsaboy izy ary na ohatrinona ny laninao mihoatra noho ireto dia honerako rehefa miverina dia hotozy antsika ny tenin'andriamanitra ao amin'ny salamo toko 7:30 ny andiny 4:40 ka hatramin'ny 9:20 salamo 7:30 amin'ny anaran'ny tompo hideranao aho fa matahotra sy mahatalanjona nanaovanao ahy mahagaga ny asanao ary fantatry ny fanahiko maromariny izany ny tenako tsy niafina taminao fony natao tao miafinao ka noforoninao isy endrika tany ambanin'ny tany ny masonao efa nahita ahy na dia fony tsy mbola ary fady aza aho voasoratra teo ny bokinao avokoa ny andro voatendry fony tsy mbola nisy na dia ray akory aza endre zava-tsoa amiko indrindra ny hevitrao Andriamanitro akory ny amarony azy ny isany raha nisy azy aho dia maro isa lavitra noho ny fasika izy raha mifo aho dia mbola aminao ihany amen araka ny teny fampidirana teo dia hivavaka manokana ho an'ny firenena ny amisehitry ny fahasalamana isika manasanao avetrany ara iombombavaka aminay mandritra minitra vitsivitsy tompo Andriamanitra io rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izay mpamonjy anay midera misaotra sy mankalaza anao izahay raha amin'izao takariva izao dia afaka manokana izao fotoana izao indray hitondrana eo anoloan'ny seza fiandriana ny fahasoavanao ny manery ny fonay misaotra anao aloha izahay satria mbola afaka mitodika aminao afaka miresaka aminao afaka mivavaka aminao afaka mangataka aminao misaotra ny amin'ny fahasoavanao izay avaozinao aminay sanandro misaotra raha toa ka mbola velonaina izahay ka afaka mifandray aminao afaka mifandray amin'ny hafa ankehitriny ary Andriamanitra dia raiso ho toy ny anitra ankasitrahanao ny aty anatin'ny fonay ny fiderana ny fisaorana fakasitrahana feno noho ny mahay anao noho ny mahandriamanitra anao misaotra Andriamanitra manokatra ihany koa ny fonao ny amin'izay tianay velarina eo aminao dia ankehitriny izay dia vavaka manokana ho an'ireo mpitsabo sy mitsabo mpanampy rehetra manerana Madagasikara ireo renin-jaza ireo infirmière ireo tompon'andraikitra samihafa eo amin'ny sehatra ny fitsaboana mba omenao izy tompo malalo ny fahaiza-manao ny fahendrena fahazavan-tsaina ary ny zodim-po amin'ny andraikitra samihafa sahaniny ao anatin'ny toejava-misy eto amin'ny firenena manerana izao tontolo izao tokoa azany dia fantatray Andriamanitra fa maro ny tsindry ny sedra atrehan'ireo namanay mpitsabo sy mpitsabo mpanampy ireo vavak'izay mba hovanginao manokana izy ireo izay mahafantatra anao ireo izay manana anao ho tompo sy mpamonjiny dia ianao ampahery azy amin'ny fombanao mahagaga ianao ampitraka anome hery vaovao anosika azy ireo ary ampijoro azy ireo amin'ny sehatra tsirairay izay misy azy avy ho vavolombelonao izy amin'ny mahazanaka ao azy ary ho vavolombelonao ihany koa izy tompo amin'ny asa izay tanterahany ampio mba ho fanasina sy fahazavana araky ny angatahanao tompo malalo izy ireny ireo izay tsy mbola mahafantatra anao ihany koa tompo dia entinay ambavaka mba hovanginao manokana ny fony mba angetaetanao izy ary hiandrandranao ahazo izay fampahirezana ilainy avy aminao ahazo izay zontom-po izay fahendrena izay fahazavan-tsaina ary koa izay fahaiza-manao ilaina ho entina misahana ny adidy sy andraikitra maro samihafa tompo arovo manokana izy ireny arovo ny vatany ny sainy ary ny fony entinay aminao koa ireo toeram-pitsaboana maro samihafa ny hôpital dispensaire ny CSB mangataka manokana izay tompo mba ho ary fomba mba ho madio mba ho manara-dalàna ny fitaovana rehetra ampiasaina eo ianao anome izay tompona andraikitra ny fahendrena ny amin'ny fitsinjarana zany amin'ny araky ny tokony ho izy dia farany tompo dia hivavaka mba ho fenonao ny fitiavana madio ao anatin'izay mpikarakara izay mpitsabo rehetra ka anaovan'ny olon'ny fahasalamana ny asany arak'izay tokony ho izy ny fitiavana
izay ikasianao azy ireny mba hahafahany ihany koa mitia ny hafa satria ianao nefa nity azy koa tamin'ny voalohany. Misaotra Andriamanitra anana fijery manokana iondrika anopy maso manokana eo aminazy ireny ianao androany ary amin'ny andro manaraka ho avy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovako izany vavaka izany. Amen. Amen. Andriamanitra mbola manohy mivavaka izay mangataka eo anatrehanao mba hovanginao ny setry ny fitsaboana, setry ny fahasalamana eto amin'ny firenenay. Tsy miafina aminao ny zava-misy, tsy miafina aminao fa na dia izany hoe makasika aina no karakaraina dia misy kolikoly amin'ny sehitra ny fitsaboana. Mifony izay Andriamanitra. Mangataka ny famondraponao izay ny amin'ireo mpitsabo izay latsaka ao anatin'izany fanaovana kolikoly izany fitiavam-bola. Mifony izay Andriamanitra ny amin'ireo izay any amin'ny sehitry ny ministera ihany koa aza ka tratran'izany kolikoly izany. Manomboka any amin'ny fivoahan'ny mpianatra eny amin'ny anjery manontolo dia mety ho tratran'izany kolikoly izany. Mivavaka izay Tompo mba ho kasihinao ireo mpiasa rehetra any amin'ny seha-pitsaboana mba akasika azy ireny ny fahatahorana anao Andriamanitra ary mba ho fongorinao ny kolikoly amin'izany sehitry ny fitsaboana izany. Mivavaka izay mba tena hoe isy fandraisana feno sy fitsinjovana ifotony ihany koa ireo marary eto amin'ity firenena malagasy ity, Madagasikara ity. Tompo, maro ireo malagasy izay mbola tsy misitraka tanteraka izany fitsaboana izany, mangataka izay mba hitombo isa ary mba ho ny rehetra mihitsy aza no hisitraka izany fitsaboana mendrika izany sy zaka ny fahafahamvidiny tsirairay satria Tompo lafo na zany fitsaboana, lafo ny fanafody, lafo ny consultation, nefa ianao Andriamanitra dia Andriamanitra ny ory, Andriamanitra ny reraka. Mangataka izay Tompo vangio ity firenena ity. Mangataka ihany koa izay Andriamanitra mba amanga manokana ianao amin'izany sehitry ny fitsaboana izany. Maro ireo mpitsabo izay mbola ny tenany ihany no andriamaniny, na manompo andriamanika hafa na mampifangaro ny hoe fivavahana kristianina ihany koa amin'ny fombafomba isan-karazany aza. Andriamanitra izay mino ny teninao izay nisoratana mpandratonao any Paoly apôstôly milaza manao hoe sitrakao raha hovonjena ny olona rehetra ka ho tonga amin'ny fahalalana ny marina. Vavaka izay Tompo ho an'ny mpitsabo manokana sy ny olon'ny fahasalamana rehetra, ho an'ny ministra ny fahasalamana, ao anatin'izany sehitry ny ministera ny fahasalamana izany mba hisy famanginao manokana mba ho tonga ao anatin'ny fony ny fahatsapana fa olombery izy raha tsy manana anao, ary mba hiazakazaka izy hibebaka ka hanaiky anao Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana, ary mivavaka Andriamanitra mba hihitatra izany fanjakanao izany ao anatin'ny sehitry ny fahasalamana sy ny fitsaboana eto Madagasikara. Ary ireo izay efa manana anao kosa dia mba hijoro ho kristianina, ho fanasana, ho fahazavana, ampihitatra ny fanjakanao amin'izany sehitry ny fitsaboana izany. Maro ireo mpitsabo izay tena hoe manao ny asany amin'ny fony tokoa, amin'ny fitiavana tokoa. Misaotra anao zay noho ny fisiny izy ireny, misaotra anao zay ny amin'ny fisin'ireo mpitsabo izay manolo tena andro alina Tompo, ary tsy mitady tombontsoa ny tenany koa aza, fa tena hoe amin'ny zotom-po sy amin'ny fahitsy-po no anaovan'izany asa izany. Tahinao ane izy ireny Andriamanitra. Mivavaka izay Tompo amin'izao fotoana izao raha misy mpiaino amin'izao fotoana izao hivavahana izao mety miady amin'ny aretina maro isan-karazany, amangy azy manokana ane ianao zay mino fa ianao mbola mahay manasitrana ka sio amin'ny tananao mahery izy Tompo, sy trano izy Tompo. Mangataka ny famondraponao zay, mangataka izay mba hiasa amin'ny alalan'ny mpitsabo, amin'ny alalan'ny fanafody izay hitsaboana azy ane ianao ka hanaritra azy ampiala ny fanaitainana, ary mba tena hoe ho salama ny vatany, tahaka ny anambinanao ny sainy, ny fanahany ihany koa. Andriamanitra rainay izay te hivavaka ao an'izany sehitry ny fitsaboana izany, fa inoko fa tafiditra ao anatin'izany na ny farmasia aza, ny toeram-pivarotam-panafody. Tompo, ireny toerana ireny ihany koa dia mety ho tratrany hoe kolikoly, mety ho tratrany adi-panahy maro isan-karazany. Tompo, mivavaka izay mba amangy koa ianao nyreny fivarotam-panafody ireny, ka tena hoe ho amin'ny sarany hoe ho zakany fahafahamvidin'ny olona no
anaovan'ireny mpivarotra fanafody reny zany vidim-panafody zany ary mba tena hoe ho takatry ny malagasy any ambany vohitra lavitra any ane zany fividianana fanafody zany Andriamanitra. Tompo mety tsy ho takatry ny saina izy zavatra maro mahakasika ny sehitry ny fitsaboana fa ianao ilay dokotera amboniny dokotera no tianay asandratra, tianay hoderaina mba hiasa ianao, mba hisy hoe zany fahamarinana zany zany rariny zany no amin'ny sehitry ny fitsaboana. Ta io manokana tompo ireo izay mikely aina avaozy ny heriny arovy amin'ny asany ratsy rehetra, arovy amin'izay mety ho fakapanahy isan-karazany fa mivavaka izahay Andriamanitra eto amin'ity firenena ity araka ny salamo zay nohainonay tany amin'ny voalohany tany hoe sambatra ny firenena izay manana an Jehovah ao Andriamanina, dia ianao koa ny mahalala nay tsiraray avy, mahalala ny zavatra ilainay na dia tsy misokatra kory aza nay ny vavanay dia fantatrao izay mahasoanay fa tompontsoanay ny fahafahanay manatona anao, mifampiresaka aminao ilay rainay ilay tianay ary inonay Andriamanitra fa ianao dia efa niasa ianao ary mbola miasa ianao mandraka kehitriny. Tsaroko eto ihany koa Andriamanitra no hivavaka ho any amin'ny maternité, ireo toerana fiterahana any koa tompo mila ny fanampianao ary any amin'ireny toerana mety hoe amin'ny fomba fiteniny azy hoe lavitra andrina ireny azy fa tsy mba lavitra anao reny toerana ireny, dia ianao koa ny aniraka olona any amin'ireny any ambany voly lavitra any Andriamanitra mba ahazo ny anjara fitsaboana tandrifiny azy ny olona rehetra ary indrindraindrindra ho afaka hiantso anao ilay Andriamanitra izay akaiky, ilay Andriamanitra izay mpanasitrana, ilay Andriamanitra izay mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana ianao Andriamanitra. Misaotra anao izay tompo ary ataonay amin'ny anaratsoanao Jesosy Kristy izany vavaka izany. Amen. Dia mifaranety indray ny fandarantsika androany, misaotra anao niarany miombom-bavaka tany tokantrano tany amin'ny toerana nisy anao tany, na irery ianao na miaraka amin'ny ankohonana, fantatra fa tsy feno ny vavaka nasandratra. Jesosy Kristy tompo izay mifona eo anatrehany indray ameno izany vavaka izany ho atsika, dia manonona ny fiadanany tompo aminao ary mangataka azy mba hitay anao anie Jehovah ka hiaro anao, mba ampamirapiratra ny tavany aminao anie izy ka mindrafo aminao ary mba hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao fiadanana. Mandram-piona indray tompoko. Veloma tompoko. Guéris ton peuple éternel. Nous implorons ton pardon, ta miséricorde. Viens restaurer ce pays. Guéris ton peuple éternel. Ta grâce seule nous suffit pour changer nos vies. Viens rétablir ce pays.